Araka ny afantarana azy dia ny talata valo janoary amin'ny telora tolakandro no amoaka ny didy momba ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa izay notontosana teto Madagasikara ny 25 desambra lasa teo any avy eo anivon'ny fitsarana avom-bola lapandrenana na ny HCC izany. Andro vitsivitsy mialohan'ny amoahana io vokam-pifidianana io dia misy ny fihetsiketsehana araka ny fantatry ny rehetra izay tanterahana etsy Analakely etsy. Ny fikambanana na ampy izay dia nanambara fa sahirana ny Malagasy latsaka katerena fa tsy tokony ho korontanina intsony. Toy izao ny fanazavana. Vokatra avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tsika izao a, dia zavatra angatahan'ny fikambanana ampy izay izany a, oka mba hitsahatra ity fampisehoana bagara sy toetra tsy mendrika eto firenena ity, satria samy mahay an'izany daholo raha ohatra hoe izany zavatra zany no atao fa vokatry le fahendrena fatahorana an'Andriamanitra, dia ilaina mihitsy atsahatra satria ny vahoaka madinika amin'izao fotoana izao dia tena efa miandrandra filoham-pirenena vaovao. Ka na manahoana na manahoana izany a, zavatra tsy maintsy hisanga dia mila filoham-pirenena ny vahoaka Malagasy. Ary ny vahoaka Malagasy ihany koa dia tsy ilain'ny vahoaka Malagasy ny olona mitondra korontana eto amin'ny firenena. Raha vao izay izany ny eritreretina hoe hitondrana firenena sy hidirana eo amin'ny firenena, dia tsy ilainy vahoaka Malagasy izay zavatra izay. Farany ho famaranako ny teniko a, dia mitodika aminareo ACC izany a, tadidinareo tsara tsika ny resaka teny amin'ny 13 Mai ny resaka taminareo a. Rehefa hoe fatahorana an'Andriamanitra foana no nataonareo hatramin'izay, aza miala amin'io io zavatra efa nizoranareo io, fa io na iza na iza ilaza hoe anakorotana sy anenjika sy anao zavatra ratsy aminareo a, izay ihany koa sara-babem-bahoaka dia tsy anaiky anareo viravain'ny olona takan'izay. Afaka fotoana fotsika dia anana filoham-pirenena, aza miroro saina satria Andriamanitra tsy manadino antsika, ary izay olona tena hoe akasitra an'Andriamanitra sitrak'Andriamanitra dia tsy maintsy ho tonga eo afaka fotoana fohy. Fa izay nalohan'ny vavan'Andriamanitra kosa dia hiala teo miaraka amin'ny vavako.